Isaorantsika hatrany ny Tompo, mbola manome tombom-pahavelomana ary tombom-potoana ahafahantsika miombom-bavaka ary manolotra ireo atom-bavaka eo anatrehany. Koa asaiko am-pitiavana ary ianao fa hanatanteraka izany antom-bavaka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay fa mbola nomenao tombontsoa ny amin'ny fahafahana mifampitrotro am-bavaka. Angatahanay manokana ny fahasoavanao amin'ny famelan-keloka anananay fiadanam-po, fahazahoan'antoka, ary ny namanay Eric izay mitondra ny antom-bavaka ankehitriny any amin'ny toerana izay tsy misy fiangonana ny mpanomponao nefa manana faniriana izy ny hijoro mahatoky hatrany. Koa Ianao izay mitantana ny fiainany Tompo ô no hitahiry azy amin'izany fatokiana Anao izany. Ny endri-pahatokiana rehetra, na amin'ny sehatry ny Sabata izany, na fahafolonkarena izany, na amin'ny zavatra madinika indrindra izay iriny mba hijoroana eo anatrehanao, dia Ianao mihitsy Tompo ô amin'ny alalan'ny fahasoavanao no hitahiry izany mpanomponao izany. Koa omem-boninahitra ny anaranao ary izy kosa dia hahita fifaliana fatokia eo amin'ny fatokiana Anao. Fahatonona ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.